Isika rehetra izay vory manoloana, tonga manotrona ity fotoana, tononina amin'ny tenim-panajana hoe Tompoko lahy sy Tompoko vavy. Hoy ny mpanjaka Solomona, Misy fotoana hanginana, misy fotoana hitenenana, misy fotoana hipetrahana, misy fotoana hitsanganana. Hanam-pitenenana aminareo ny amin'ny fitiavana tompoko no antom-pijoroana eto. Fitiavana ny sotoavina malagasy, ny teny malagasy, fitiavana ny fiarahamonina, fitiavana ny havana, fitiavana ny namana, fitiavan'olon-droa. Na maika aza anefa hono ny teny tsy maintsy tononina ny azafady fa fangatahan-dalana hiteny izany no fanomezam-boninahitra anareo manatrika. Toy izany koa ny azafady sy ny miala tsiny fa ny tsiny moa tsy zakan'ny teo aloha ka ombako tsy mahazaka ihany koa. Misy fiteny manao hoe raha rovi-damba ririnina mahatsiaro ny fitiavan'i Neny, fa raha mahita izao fotoana izao dia mahatsiaro ny fitiavan'ilay Nahary, ka atolotra azy ny tsantam-piderana sy ny amboaram-pisaorana. Ny fiarahabana kosa dia ho amintsika tsirairay avy, kanefa tsy ho soritsoritako tahaka ny volo na tanisaiko amin'ny rantsana folo, Fa ataoko toy ny molo-bilany ka indray mihodidina ihany ka ataoko tahaka izao. Arahaba ry ilay nasoavina ny Tompo homba anao. Izay no ela tompoko lahy, izay no ela tompoko vavy, kanefa ela hidirana eo amin'ny votoatin'ny fotoana dia ny antsa an-tononkalo mitondra ny lohateny hoe Malala. Soa toavina, soa tiavina. Alohan'ny hirosoan'i Raozigasy hitondra fanazavana fohy amintsika ny amin'ny fotoana anio dia tsara ny manamarika fa voalohany eto Montpellier eo amin'ny tantaran'ny soa toavina malagasy sy ny teny malagasy no misy fotoana toy izao ivondronana hanandratana ny teny malagasy. Dia nanomboka tamin'ny sora-tononina izany ary mitohy amin'izao antsan-tononkalo, haingon'ny kabary, ny hira malagasy ary ny dihy malagasy. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Tompokolahy sy tompokovavy, raha mpirahalahy tsy mifampatoky io ny sarotra mandeha mianala, raha mpifankatia tsy mifamarafara ady ny farany, koa mamelà ianareo hitondra dinidinika fohy sy fanazavana mikasika ny hetsika androany. Nampitondraina ny lohateny hoe Malala ity hetsika androany ity. Mety maro amintsika mifampiantso toy izany, ka na tsy Malala aza ny anaran'ilay Malala dia Malala foana ny alalan'ny olona azy. Maika moa raha Malala dia vao maika Malala an'ilay Malalany izy, ary izy ihany ny Malala izany. Vao miteny hoe Malala dia mazava ho azy fa olona mifankatia no ambadik'izany, ary izany no ezahana amena daholo lalaovina amintsika androany amin'ny tononkalo. Mizara roa ny fotoanantsika, ny tapany voalohany dia ifampizarana tononkalo feno fisarihana zoro, iresahana ny hotrakotraky ny fo rehefa mitia, itantarana ny hajaban'ny maso rehefa tia, amin'ny teny malagasy fanoray no ilalaovana azy, misy teny vahiny roa monja, tapany voalohany io an, niniana tsy nadika hanome endrika kanto azy, ny tapany faharoa indray dia tontolo hafa mihitsy, Tontolo ifandrotehan'ny fitiavana, ny fitiavan-teny sy ny fitiavan-tena. Nolaroina teny vahiny izy mba hamora ny fampitana ny hafatra sy natao himehezana ihany koa. Mandritra ireo tapany roa ireo dia misy tononkalo an-tsaina, misy tononkalo hovakiana, misy tononkalo.